Nanontany famantaran'ora hoe afaka miandry ahy ve izy? Tsy ho izy satria ny fahendreny afileta. Hita sy tsapa nefa faralany ny fanana melona azy. Indro izy voatery niandry sy sahy nijery akory. Te hiteny aho hoe raha manga ny loko asa tereny ho mena satria anjary manga manompo mena. Eoa, hisolo ny loko efa nokoloko mariky ny fiarahana sy ny alikaola rehetra niaraha-nisotro tamin'ny fo madio. Anio tsiky mitafy tainify ny fampisarahana fa diso ny seho tafa ny taim-bava niafina. Isaorako ny tena nampahiratra anaty blaky satria tsy tiako atokisana tsony fa nisora-tena ho kalaky. Ny aty any ankapobe mahefa namendrika ka maika e, ka maika tsy nafapirana aty anatra miseho fahagola, fahagola ny taona ho avy nga mpanatra goragora. Any se any fery anaty fahendrena vao vidim-bola. Eny oa, any aminareo ny tanjaka, tsy mitovy aminareo ny fomba fijery ny zao tontolo izao, tsy mitovy ny fahitantsika dia miondrika ny vahoaka maro manaiky fa ianareo ny itoeran'ny marina, ny rariny, anareo ny hitsiny anay ny fahadisoana fa indro kely fotsiny, asio fiheverana, arao fisainana fa matoa ny rano mikopana dia tsy feno izay no izy, feno ihany fa tapany, tsy aleo ve atamberina fa soa manaiky izay fa misy betsaka ny azo ampiharina, saingy indrisy fa sarotra ihany ny mitelina ny teny tokony ho voasana na atao telimoka, tsy fanao ny homana kodiny dia zay koa tsy hilefitra ka, zay koa zany mihitsy, zay avy dia mamboraka rehefa tsy ho afa tsy mitsingevangevana am-pitoerana, hafa ny taloha, porofo fa mendrika anareo ny fanjakana dia avy zay, hatreto aloha sarotsarany. Ary nofileny zareo tao anatinao tao ny teny hoe fahendrena. Inona moa izany raha tsy tena hanamaivaianana ny fisianao hitoriany fa any aminy ihany no nitoeran'ny fandresena. Amiko nefa ny famaritany ny famindrany dia fahalemena ka ontsa dia ontsa ny masoko mijery mitazana ny fandetehana. Satria raha soratra mivakivakiany tsy nasiany fandalinana no itarafany ny fiainany dia amiko faharendrehana. Ny rendrika mety ho lavo noho ny vela-pandrika nefa mibado isan'andro te hihazona ny raviny efa miha-malazo ka ho aiza ihany? Inona ihany? Satria ny ezaka efa vitany tsy afangaroko amin'ny takariva ny fiainany takian'ny fiarahamonina izay ao anatiny irina nazonina mba tsy hifangaro. Sarotra ihany satria tato ho ato hitako ihany ny lalany te hiara-dia nofahofan'ilay fanilo itovizana amin'ny be sy ny maro. Masoko moa ahoana aminao an? Ahoana? Efa hainao tsara fa ny vahoaka mbalatasy raha miaina anao tsara tsy miaina anao teo ah efa tongotra ny lera sa hoe MDR Masoko moa ahoana aminao an? Ahoana? Efa hainao tsara fa ny vahoaka mbalatasy raha miaina anao tsara tsy miaina anao teo ah efa tongotra ny lera sa hoe MDR. Efa mba nitaizana tamina fanabeazana fototra, nireharehana hoe voton'anatra mitafy hoditra, noesahana mafy mba ho fampianarana ny natototra, lehibe dia nanitatra ny tadina matotra fototra, dia nanidintsidina tamina laify tsy mari-pototra, nanjary be hevitra, jerena amin'ny tsikiny efa mototra, tsy taitra tsy rototra na dia hita hoe tsy matotra mbola miditra, fa hoe matoky lokom-bolon-koditra. Dia zaro amin'ny lalana tena izy ny ankizy, fa tsy mitovy ny fandraisana tamin'ilay nianatra katesizy, misy dikany tsy azo lavina matoa bedy nanasazy, fitondran-tena tsisy balizy, foto-pisainana mandeha ho azy, mandeha mitorona matsiro, amin'ny alina mitsorotsoro, dia miseho maotina amin'ny atoandro, miseho be hevitra tsy azo atoro, ampianaro izy, ataovy manoratra ny tokony ho izy, fa miaina tsisy andraofana, manirikiry mampakirizy. Ny eritreritrao ary no milaza fa ny fahendrena tsy ratsy. Ny any am-ponao no manameloka fa tsy aditra vita dia takaitra mandra-maty. Ny tsara eny aminao nefa mbola tsy tazany, ny soa vitanao mbola tsy fatany. Dia fitsarana tsy marim-pototra no asetrinao ny hoaviny, fa namelohana lalan-dafa no asetrinao ny lalany. Hafahafa ihany nefa mba farafaharatsiny tsy fampitondro molotra, tsy fanome tsiny hatrany ka tradia. Sa hoe any dia ho aiza? Fandalovana ny eto an-tany ka raha miala eto ianao dia ho aiza? Fa tsarovy fa ny saina no mitondra ny fihetsiky ny vatana, endrika ivelany azahoanao hamoronana famaritana. Dia raha ho asesisesy eto, mbola maro ny tsy voalaza fa efa miesieso eto. Dia izay tianao tsy maninona, na hisarangotra amin'izay any, na hisarangotra amin'izay any, fa ny fiarahamonina manolotra ny lalàna eo aminy. Aiza ho aiza amin'ireny fitondran-tenantsika ireny moa no manana endrika fahendrena zama? Za aloha tsy afaka mitsara ny hafa raha mbola tsy hitako ny vatan-kazo be eo alohan'ny fijery dia aleoko mangina tsy miteny. Soa ihany amin'ny mafy fa ny fonosiko fotsiny fahalemena aty amin'ny endrika ivelany dia norma. Forme, matetika misolifatra satria indraindray mivadika stone. Ohatran'ny life iafiko, dia hoentiko milamina, hoentiko amintsika. Isaorako ny avo raha nomena anah ny hadalana, ahafantarako izany mety hoe fahendrena hono. Zay ny mamasina aloka indray aloha tsy hono hono. Zama. Yeah. Masoko moa ahoana aminao an? Ahoana? Efa hainao tsara fa ny vahoaka mbalatasy raha miaina anao tsara tsy miaina anao teo ah efa tongotra ny lera sa hoe MDR Masoko moa ahoana aminao an? Ahoana? Efa hainao tsara fa ny vahoaka mbalatasy raha miaina anao tsara tsy miaina anao teo ah efa tongotra ny lera sa hoe MDR. Masoko moa ahoana aminao an? Ahoana? Efa hainao tsara fa ny vahoaka mbalatasy raha miaina anao tsara tsy miaina anao teo ah. Efa tomotra ny lera sa hoe MDR. Masoko moa ahoana aminao an? Ahoana? Efa hainao tsara fa ny vahoaka mbalatasy raha miaina anao tsara tsy miaina anao teo ah. Efa tomotra ny lera sa hoe MDR.